Ampifaliana tompoko lasy tompovavy no hiarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitra Honor TV ho amin'n'ity alarobi faharoa ambin'ny folo ny volana desambra taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity no manasantsika rehetra ampitiavana ampanajana ihany koa anjoy hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao antsika ireto ary ny lohatenim-baovao fanaovam-baksiny fa tsy niala vola firy intsony zay amin'naretina maro samihafa fanaovam-baksiny fa tsy niala vola firy intsony zay amin'naretina maro samihafa fa ny olona ilay miteny hoe ia ialana tsiny moa noho ny fahatsony izay a sary nandeha tany amintsika izay mahakasika ny lohatenim-baovao ary hoentina amintsika ny lohatenin'ireo vaovao izay a nomany ny mpanao gazety nandritra ity tontolo andro ity daoary. Atombontsika avy hatrany fampilalam-baovao ro atoka mbola tsy foana zany a izay a lohatenim-baovao izay efa tonga eny anivony distrika avokoa amin'izao fotoana izao ny bilita tokana telo izay matratra telo hetsy sy folo tapitrisa zay ho ampiasaina ho amin'ny fifidianan'ny filoham-pirenena fiodinana faharoa eto Madagasikara ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao efa misimisy aza no tonga eny anivony kommune nanomboka ny alatsinainy lasa teo efa vonona tanteraka ny fiatrehana ny fifidianana ny ho anivony voamelam-pirenena maleo tena misana ny fifidianana ny siny ikarakara hiatrika ihany keo an'izay fifidianana filoham-pirenena izay andeha ho arantsika mifanadina hoentiny tsy nitazo fahalalana sirivo rakoto ny irina mba hisoroana ny fahatalan'ny fahatongavan'ny biletin tokana sy fitaovana rehetra ho ampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa dia efa naparitaka eny anivon'ny distrika ireo biletin tokana amin'izao fotoana izao misy aza ny efa tonga mihitsy eny anivon'ny kommune nanomboka ny alatsinainy lasa teo tsy tokony hisy ntsony arak'izany ny fahatalan'ny fahatongavan'ny biletin tokana toy ny tamin'ny fiodinana voalohany ary na dia eo aza ny faharatsiany andro efa mampiasa angidimby sy fiaramanidina ny seni amin'izao fotoana izao anaterana ireo fitaovana ilaina amin'ny fifidianana ny fandaminana noetrerety ny senia dia tokony ho tapitra hatramin'ny fa enina ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao a ny fanaterana ireo fitaovana ara-pifidianana rehetra sy ny bulletin tokana any anivo ny kommune sy ny bureau fandatsaham-bato tsirairay avy a ny ainga avy eo amin'ny renivohitry ny distrika zany hoe valo amby efapolo ora mialohan'ny hiatrehana ny fifidianana na de zany aza nefa de misy ihany ireo olana vitsivitsy zay efa atrehina am'izao fotoana zao ary hitadiavana vahaolana ohatra ny fanaterana ireo fitaovana ara-pifidianandreo a any amin'ny toerana sasany zay tena sarodalana tokoa ary manampy an'izany moa ny andro fahavaratra anisan'izany ohatra ny any amin'iny faritra avaratry ny distrika ny miandro vahazo iny ny any amin'iny faritra any amin'ny distrika ny mora feny be tsy hosokafana ireo biletin tokana ireo raha tsy amin'ny andro ny fifidianana na dia efa nivo ny distrika azy amin'izao fotoana izao efa samy nomena modely avokoa moa ireo kandida sy ny fiarahamonim-pirenena mba hahafahana izy ireo mampianatra ny tsirairay ny biletin tokana moa zany a dia ireo tena hampiasaintsika amin'ny andro ny latsabato a dia mbola tsy misy mahita aloha zany a hatramin'izao tsika amin'ny resaka zao satria nanome baiko ny seni mba hialana amin'ny hoe fisihan'ny bulletin tokana voamarika mialoha na bulletin unique précoché dia amin'ny andro ny latsabato mihitsy zay voasokafana eny bulletin tokana izay ampiasainy